mbola manjoy atrano ny fandarana midi magnifique ianao any tokantrano any amin'izao atoandro ny talata izao mirary anao azo tomana raha sendra eo ampisakafoana ianao amin'ity ora ity sady resaka sakafo ihany koa sy fahaizana mahandro sakafo fandraisam-bahiny no resantsika itodika kely tsika any amin'ny fianaran'ny soa any fianaran'ny soa koa vahinintsika ny any ity ino vaovao voalohany indrindra aloha dia miaraba anareo mpanolotra eto amin'ny midi magnifique miaraba ihany koa ny vahoaka izay manatrika ny fandaharan'androany izy miteny io anao tsoinao hoe Franklin Rakotoarimanarivo Rakotoarimanarivo dia ny miaraka izy no tompon'andraikitra ao amin'ny sekoly fianarana mandray vahiny mahandro sakafo ny anaran'ilay sekoly dia hoe raha ohatra tsika anao teny malagasy ranoray dia hoe tambary fa izy La Rizière zay école hôtelière La Rizière école hôtelière La Rizière dia miaraka amin'ny mpianatra anankiray ohatrany hoe raha fanomezan-tsoa Jean Paul nefa ohatrany hoe tolotra ihany koa sa izy daholo izy zany any raha fanomezan-tsoa Jean Paul atsoantsika hoe tolotra satria misy ny tsinady eo amin'ny fihinanan-tsakafo dia misy ny tolotra izy ny tolotra zany iresaka mikasika ny sekoly fa mikasika an'izay sekoly zay azonao resadresana ve ohatrohatrany ahoana ilay sekoly any fianaran-tsony misy azy io ny école hôtelière La Rizière moa zany dia sekoly manofana mpianatra eo amin'ny sehatry ny hôtellerie sy ny restauration misy filière telo zany ao aminay misy ny femme de chambre lingère misy ny commis de cuisine ary misy ny serveur barman mpianatra eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 2 taona ny raisinay ny vo troisième zany ialana tsy indrindra fa afaka tonga ihany ianao eo fa ny vo troisième zany no andraisanay any ireo ankizy ireo ny école hôtelière La Rizière moa zany dia niforonina tamina optique anankiroa zany nijerevana azy tany am-boalohany voalohany indrindra teo amin'ny resaka professionnalisme hita zany fa eo amin'le sehatry le technicien ao amin'ny OS zany na OP tsy dia misy firy eo amin'ny resaka restauration fa raha manokatra ohatra ny sekoly lehibe eto Antananarivo na ny Antsirabe dia manofana cadre izy chef cuisinier na maître d'hôtel na directeur na restauration fa le eo ambanimbany eo zany ohatrany hoe le mpanatanteraka zany no ohatrany hoe tsy dia professionnel loatra fa olona nalaina dans le tas moa ny fitenenana azy zay zany no nijerevana azy voalohany faharoa manarak'izay ihany koa ny école hôtelière La Rizière dia manana but social ankizy eo amin'ny manana difficulté scolaire na difficulté sociale zany no tena hoe raisin'ny sekoly eo fianaratsoa ihany eo faritra matsiatra ambony avy sa misy avy any ivelany koa ny eritreretana azy io tamin'ny voalohany dia ny zone sud ny faritry Otomatsiatra sy ny faritra Mianatsimy iny fa amin'izao fotoana izao dia efa nory efa fantatra tanteraka zany ny sekoly taorian'ny 4 taona ny tsanganany dia maro zany ireo tanora avy amin'ny faritany ao ny avy ety Antananarivo ny avy any Antsirabe Toliary Tamatavy raha tsy tendra fa tsy nireo ihany ny ankizy izay mivoaka ihany koa moa zany dia efa manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao taorian'izay 3 taona ny foronan'izay ny eo fianaratsoa mazava ho azy iny zone sud iny zay ny hoe ny ciblena tany am-boalohany kanefa ny misy tonga hatrany nosy be ny mpianatra anay nivoaka Fort Dauphin Sainte Marie Morondafa entina hitenenana zany hoe eran'ny Madagasikara zany amin'izao fotoana izao tao anatin'izay 3 taona ny nitsanganan'izay ny tena anao teo hoe somary social ihany koa izy ao moa zany ny tena fomba hivelomany lay sekoly raha ohatra ka social le izy ao amin'ny sekoly moa zany mizara roa le izy ao ny maha école azy école hôtelière zay ny fampiofanana ary ao ihany koa zany ny hôtel restaurant d'application hôtel restaurant commercial izy io niveau 2 na 3 catégorie eo zany hoe tena manara-penitra tokoa dia ao zany ireo mpianatra ireo voalohany indrindra no manatanteraka ny travaux pratiqueny ary faharoa manarak'izay ny tombom-barotra azo avy amin'le
hôtel sy ny restaurant no entina amatsina nyle fampiofanana satria ny saran'ny fiofanana zany de natao mirary de mirary mba hahafahandreo tanora zay avy amin'ny sehatra hoe somary sahirakirana zany profiten'zay fianaran'zay inona ny anarale hôtel hôtel restaurant la riziera ihany satria tonga de mikambanao le izy tiako amafisina ihany koa zany fa nisan'ny forcen'ny école izy io satria zany io zany tsy mbola ampy zany amin'ny atao hoe ny école hôtelière eto Madagasikara ary nareo efa atao hoe avo de avo ara zany no tsy fananana an'izay hôtel restaurant d'application zay fa ny mpianatra la riziera zany tonga de afaka hoe misehatra miditra misehatra ny asa avy hatrany izy avy mivoaka satria efa zatra n'izay atao hoe pratique ao amin'ny école hôtelière amina hôtel restaurant manara-penitra zay satria tena touriste ara-dalàna mihitsy zany no raisina eo hôtel restaurant 2 étoiles sy 3 étoiles zay fanontaniana kely nyresaka ianao teo serveur barman mety le serveur barman io zany matadidy karazana toaka be de be zareo io moa zany ohatrany hoe somary mbola tabou kely zany amintsika malagasy le hoe toka fa ho an'ny vahiny moa zany ny apéritif ny digestif sy ny sisa efa miaraka amin'ny fiainana andavanandro izy io de mila zany fahaizana manokana zany fikarakarana an'ireny cocktail reny ireo zany anisan'ny hofanin'ny mpianatra la riziera ihany koa tao anatin'izay telo taona zay firy zany isan'ny mpianatra navoaka anareo mampianatra amin'ny 9 isa-taona eo zay ny mpianatra nivoaka zany tao anatin'ny telo taona efa eo amin'ny 100 mahery 200 mahery eo de tena efa mierim-patran'izy zany natahorana raha le izy tamin'ny voalohany hoe sao de tsisy débouché tsony any aoriana any fa tamin'ny voalohany zay zany nitady an'ireo hôtel zany na partenaire professionnel reo fa am'izao zany efa ny hôtel indray no tonga ny toerana zany mitady am'izao zany indraindray misy pénurina ankizy indray tsy ampy indray le ankizy anefa satria tena efa hoe efa miditra am'izay sehatra ny professionnalisme zay zany fa miresaka an'izay ankizy zay antsika tolodika kely eo amin'ny tolotra manahoana ny inona tonga ny tolotra hoe hiditra ao anatin'ilay fianarana ngamba aloha tsy femme de chambre fa fianarana ao amin'ny la riziera manao mahandro sakafo am'izay resaka sakafo zay tiako aloha ny mahandro tiako de mifanaraka tsara amin'ny vinavina koa ny formation misy ao satria mahafinaritra misy ny pratique de ny formateur koa efa ampy traikefa tsara no mampianatra anay eo ny tolotra zany zao anatin'le sokajin'le hoe sahirana ara-pivelomana niditra teo le hoe sahirana ara-pivelomana aloha tsy de eo fa le fianarana zany efa anatin'ny vinavina koa de izy rery ihany koa no tokana ohatrany hoe afaky manatanteraka ny vinavinako de zay no dirako tao inona no eritreritry tolotra zao rehefa mivoaka ao tolotra afaka ho taona moa zany ny eritreritako aloha de mba ho tonga chef mba hiasany amin'ny Carlton ohatra Carlton etsy etsy apita etsy io 5 étoiles be io zany tonga de ataovy antso afo za de efa mianatra mafy mahazo miteny ianao zao hoe mba ho raisina amin'ny Carlton fa mijery zao zay vao Carlton rehefa sy ny dokam-barotra anao varotra tena kely moa ataovy karaha soasoa za aloha de efa mianatra mafy mba ho raisinao amin'ny Carlton mianatra mafy mihitsy zay zany fa de atsona isika ilazantsika ao amin'ny Carlton fa ao amin'ny la riziera ao misy an'izay hoe tolotra zay efa vonona mafy mihitsy izy niasa ao amin'ny Carlton fa zay mba nofinofiny izy mianatra mafy fa za tambola kely tsy nianatra mafy satria ny double maternelle fa tsy nay natory atoandro zay fa tsy tolotra mianatra mafy de mahafinaritra mandray anjara ny riziera ao amin'ny ITM azo atao hoe manatona anareo ao amin'ny salon de tourisme zay atao Atsoatsy etsy amin'ny village Voire ohatra nisy-taona moa zay de mandray anjara amin'ny ITM de mandray anjara ihany koa zay amty 2017 ty de manana stand manokana moa zay amin'ny stand V10
dia afaka manatonao zany a raha ohatra ka misy professionnel te hijery mpianatra izy a na te hampanao stage mpianatra raha misy ihany koa zany mpianatra lina na ndray aman-dreny lina dia afaka manatona anay eo raha ohatra ka mila fanazavana bebe kokoa dia afaka tonga ao a nanaraka anay ihany koa moa zany ny professionnel zay mampianatra an'ireo mpianatra ireo a mpampianatra professionnel efa matianina tamin'le restauration zany a sy ny hôtellerie ny mampiofana azy ireo dia afaka ifampiresahana ihany koa zay am'izay fotoana zay. Dia mirarosoa indrindra amin'ny école hôtelière La Rizière mba teneny hoe zany avereny hoe école hôtelière La Rizière atao vainga école hôtelière La Rizière raiky zany ina dia mirarosoa anareo mirahalahy mianaka dia mirarosoa indrindra koa ny tolotra mba ho tonga lavitra be amin'ny fianarana sy ny fiofanana zay ho kasaina atao mba tonga anay ho voky tsara dia mba ho tafiditra soa amin'ny Carlton fa vampitainay amin'ny Carlton zany izy fa dia hoe mba hiaso etsepitetsy fa rehefa avy eo anao afaka mandalo hoe za le tamin'ny fandarana hoe zay moa zany fa dia efa kizitina be mihitsy le olona eto manapaka le fandarana fa dia hiditra amin'ny zanam-pandara manahaka isika fa aza dinoana fa andray antsiditsika rehefa avy eo amin'ny resaka teknôlôjia misaoratra